Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Tsy manam-bola ny fitondrana ka voatery atao takalon'aina ny mponina aty antsimon'ny Nosy amin'ny hanokafana ny tetikasa Base Toliara, hoy ny filohan'ny fikambanana Mazoto, Théo Rakotovao, nandritra ny fihaonana tamin'ireo fokonolona voakasik'io fitrandrahana io, omaly faha 13 ny volana martsa 2025. Fanjakana andesin-dRajoely toy tampiditra an-draha io satria mila drala rozy. Misy millions de dollars maro zany tahalan-drozy am vazaha amerikana reo. De nareo zany gn'atao takalon'aina agnatin'le raha. Ny raha nivolagniny président fokontany aby teo regny mazava tsy misy raha ampia. Tsipihiko manokana ny raha volagniny président ny fokontanin'ny Ampototra. Mazava tanteraky. De misy manam-pahaizana Antananarivo ao. Professeur resaka physique nucléaire, manam-pahaizana zisk'andafy agny rangahy io a. Stéphane Narson agnarany, mpampianatry université andafy agny. Malahelo antsika. Nikaiky nanao fanambarana rangahy io. Nareo manam-pahaizana am Base Toliara ao hoy mivola am raha io tsy magnino. Nareo iaby manam-pahaizana ao am Base Toliara. Nareo manam-pahaizana am ministera ny mino hoy mivola ny raha io tsy magnino. Ndao tsika hanao rendez-vous hoy rangahy professeur io. Azavagnonareo aminay fa zahay professeur maromaro rozy misy 10 teo. Hanao fotoa tsika. La niavy tagny zahay tam rendez-vous fe tsy niavy tagny ny manam-pahaizan'ny Base Toliara. Tsy niavy tagny ny manam-pahaizan'ny mino, ministeran'ny mino. Satria nagnino? Satria olo mivolambola fahatany avao hamitapitaka antsika, tsy raha misy raha to fa raha hamono raha eto. I tegnan'i Base Toliara eto izany tsy azo ialà fa tonga de sahala amin'ny bomba mipoaka. Fa gny fotoa hipoahan'io bomba nucléaire io zany roa sisa dignasa. Tsy manahaka gn'an'ny Fort Dauphin QMM no Ambatovy io fa puissant be zany le radiation. Izay gny raha nivolagnin'i rangahy io. Tsy izao nivolagny zay fa rangahy io. Hain'ny fanjakana zany. Nalefan'ny fanjakana agny io fagnambarà io. Fe tsy rarahin-drozy satria mila drala rozy, mikarama rozy agnatin-draha io. Ka ndray zalahy iaby miasa amin'io Base Toliara io ao reo, hain-drozy iaby raha volagniko zao. Hain-drozy raha io hahafaty antsika eo, hanimba raha maro, miaraka hanimba ny fivelomantsika eo. Fe drala eo manahiragna androzy io satria rozy anie miresaka amy tegna e. Kao zahay koa tô mila asa, ka longotsika reto kao io sahira io, tany Eviety manao akory, ah androany tsika fa raha io mila hany hoany fa mosare. Hain-drozy miasa ao reo raha io ho raty io ka manao an'izao gn'ataoko hoe mitambatsy ty naniky ty dernier combat ady farany zany toy lafa resy io tsy raha tsy mimpoly eo koa reo ka naniky toy mila mitambatsy mare fara tampony. Tsy hanaiky ary tsy maintsy hiaro ny tanindrazany ireo mponina mipetraka amin'ireo toerana voakasiky ny fitrandrahana io, raha ny nambaran'izy ireo. Hialy itsika hanao vy very ny aintsika tsikampela fa haiditsy ndraiky fanjanahantany iny fa tsy fanjakana misy toy fa fanjanahantany. Raha misy fanjakana toy tsy ho nijaly itsika amin'ny tongatonga io. Zahay fa tsy mangataka aminareo fanjakana. Tsy raha taninareo tany io tsy raha tanin-dry baba ndra fanjakana nareo. Taninay. Zahay ro hijaly tsy hinogna oly tsy hilefan'ny-kazo. I Antananarivo any zahay maty atoa. Mazava ho azy fa tsy raha tanin-dro baba ny roneny na ny rognanao fa natoy tsy gnanao. Nareo manam-pahefana anakinay finidy ao rey da nareo no miloha raha. Amboleo hazo io nao volea hazo ino toy io. Ny aroy tetehinao natoa mpambolenao tsy mahafa mamboly hazo raha fa politikinareo raty. Haninareo dalam-bazaha io. Vintsy any nareo. Mosare rahay atoa. Voly hazo ino toy. Alaroy tsy tevezy fa gnatoy ambolea. Raty gny politikinareo fanjakana henany. Zahay ko tsy hangataka aminareo tsy gnanareo. Tsy gnanareo janjino soa. Gnanay. Tsy azo taninay io nareo hangataka aminay zany nareo koa ro angatahanay maramaray. Engao samby ho poaky ndraiky fanjanahantany iny ho fampitomboky. Alefaso fanandrahanao zao. Fanaka io koa tsy enkeninay ho maty. Sanandro nareo hisolo roa. Sanandro nareo hangataha. Mpanjaka va nareo io fa tsy misy ny mpanjaka. Raha eto aloha tsy mankasitraka an'io satria igny ala hinanika agny igny rahay tsy manana pharmacie fa agny ny pharmacie-nay. Laha magnaly magnelognelo rahay ka marary ny taolan-damosinay, agny ny lanay katrafa mba hipotsapotsahanay mba ho janga rahay. Ny lam-panafody hiarovanay ny gn'ainay amin'io ao ala hinanika ao arovao hinanika atiky. Ho fakiany izao henja bakagny izao ka hangalany an'izao fasimainty izao ao. Raha hay anie ka la raha natao an'izao raha ty ka hoe aia le vazaha garamaso ao zao ka mba hifaipitay hifamatsiky, hifagnomondro ka lafa resinay raha resy rahay mbo nitsanga rahay ndra ino lafa kombo. Fa tsy raha la tsy tiany gn'ainay io. Aia koa i la hagnopaka an'igny ka hamboly famonty ao. Aia koa i la hagnopaka an'io ka hamboly. Hamboly lamoty ao, alainanike ao harenanay io, ao misy gn'ainay. Ka nareo lainareo andafy agny, andesinareo andafy agny ny hanagnanareo. Ilaonareo andafy agny ny hanagnanareo. Fa tsy hakopaky tanànay toy, vovo ataonay mbetoy tera-drano, 8 mètres, 7 mètres, 15 mètres, 20 mètres laha laliky. Fa mitsororoky gny rano zay amboniny zay eo ko mamonjy an'io lavaky io ao ko la minon-drano rahay e. Ka nareo la hanao hoe lavaky 80 mètres magnambany agny, aia gny hiaignanay fa ndra rano agnatin'ny vovonay arô hijotso hamonjy 80 mètres eo agny. Ka aia gny raha hinominay? Fa aia leka io ro kotobanareo sompitsinay roa irohizan'ny gn'ainay io hakopakareo. Ho ataonareo mangomokomoky ka rano hanganareo ao 500 mètres cube par heure eo hataonareo aia eo fa ho toxique io, hisy puits io no vokatsy ny raha ho valianareo. Harianareo andriaka agny va eo ka raha hay tianareo fa tsy hihinam-pia. Tsy ho maty aby va ny biby andriaka agny? Ah, misy moa agny zay ho hay fa haintsika loatra antsika mpijery télévision na mpijery mpihaino radio, misy mahare fa misy mpitondra dia mahasahy miteny fa hoe tsy misy hoy izy fa vahoaka handresy mpitandro filaminana zao. Eka, marina zay satria zahay io tsy raha manam-basy fe any koa ohabolana zay hoe ze be hoy izy no basy, ze be no basy. Zay mahatonga anay mijoro eto laha zahay amin'ilay akao koa aloha fa vonona avao koa zahay laha ohatsy ka pare rozy rahay koa vonona. Zay. Aitsika ohatsy zay commune iaby iaby rahavavy aby iaby iaby io rahay tsy raha tahotry zao lela hanao koa lela lela ho dio vozona io rahay tsy raha tahotry zao fa no hitatsika avao moa ny fiadiadiavandrozan'io ao hametrahana zao dia ho hitatsika eo eh. Ary zahay koa la misy matoky koa fa lokonay 20 juin reo président etiky ha. Zon'ny tsirairay noho izany ny miaro ny taniny hoy ny colonel Fanaper ary tsy tokony hanao raha matahoro amin'ny vahoaka ny fitondrana. Tokony hajanona aza ny fitrandrana rehefa tsy manaiky ny vahoaka hoy hatrany colonel Fanaper. Io ranobe io anie fiaviako e! Ary roa be roa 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 indreto ny bakao teo. Ary ondro eto reto misy ataontsika hoe misy tandroigny eto, misy mahafaly eto, fe ao agnatiny koa mialy amy Base Toliara ao satria lafa mila fia mpiandriaky reo hiandriaky egny aviliny a Toliara ato raha eo. Ka lafa aviliny ato i, tsy ny vezo avao ro mihinagna azy fa ndra ny Mahafaly ndra gn'Antandroy ndra ino mihina fia eo iaby. Antsika iaby io ka arovotsika ndra io Antaboho io, tsika sakamotsika Base Toliara eo. Fa ka eketsika ary tsika tsy manaiky io, droit tsika raha eo fe le olo mpila vola reo mpitondra sy ny karazany reo, reo mieritreritry hoe drala ho hanin-drozy io. Tsy afaka mikofoky rozy fe tsy sakin-drozy aboaky teny zay fa droit nareo zay. Ka izao hoa manahaka androzy zao, manana ny tragnon-drozy rozy, libre, misy lakoro. Ka laha avy adikanao zay mangery ao ka la manao zao, oh soa soa fa nity fangeriana adikanareo koa ianareo fa ihany e. Izay va ny ataonao? Laha vonoenao adikan'igny e, tsy enjehy iha fa doroanao ogny e, satria adikay nangery an-dakoronao ao. Fa izay, manahaka an'izao koa bandy io ta hangery an-dakoron'olo, ka lafa ta hangery an-dakoron'olo, omeo azy e! Zay. Ka laha malay ompa zao hoy e, engane ranobe, tsy voaompa ry la voahaja. Azafady tompoko ô, lany lohaly zao lafa engane ranobe. Fa laha mbo kasikasihiny ranobe, asiako ra. Valiny. Namafisin'ny lehiben'ny mpanohitra eo anivon'ny Antenimierampirenena Siteny Randrianasoloniaiko nandritra ny fivahinianiny tao amin'ny fandaharana Debantsika Debanao ny 21 martsa teo fa tompon'andraikitra tanteraka ny fitondrana raha misy zavatra manjo ny vahoakan'i Toliara. Forcing fotsiny ataon'ingahy Andry Nirina Rajoelina. Ah, ary eto amin'ny teny, enregistrereo, enregistrereo tsara, miteny aho zao, satria tsy haha 1980 tsika zao fa 2024, zay zavatra rehetra teneno mipetraka avokoa. Raha misy zavatra mahandroa an'ity tanànan'i Tuliary ity, aoka ho fantatsinareo fara mandimby rehetra fa nisy an'izany ingahy Andry Nirina Rajoelina izay nanao an'io décision momba ny Base Toliara. Nisy an'izany DG ny Base Toliara zany nanao an'io décision io. Androany tsika tsy ho tsapatsika fa raha misy sanatria ka misy zavatra manjo antsika amizay tonga saina amizay tsika am farany, ay tsy misy asa eo, ay tapaky ranontsika reo, ay camion reto mivezivezy eto, ay tsy afaka tsony tsika hiditra ery amin'ny la batterie eto, ay ny dorana daholo, ny vonoina daholo ireo inona moa anarany ty a, ireo baobab reo, ka hisy fanenenana any, averina, ka hisy fanenenana tsy tsatra tsony any. Dia misy an'izany ingahy Andry Nirina Rajoelina izany nanapa-kevitra. Nisy an'io DG ny Base Toliara io koa nanapa-kevitra. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?